Dio la reina nolana namonina faty vehivavy bevoka nosaron polisy niaraka tamin'ireo izay nyray tsikombakomba taminy tetsiape filoha tratra ireo mpanao varomaizina fitaovam-piadiana andeha ho arahantsika ireo vaovao tapatapany. Tratraky ny polisy ary dio la nanolana ary namonina faty vehivavy bevoka iray tetsiape filoha ny aliny 2 desambra lasa teo nambana tamin'ny antsilavy ilay vehivavy ary noentiny tamina trano sachet akaiky teo ary nanaparany ny filandratsiny rehefa saika hamaly azy moa ilay vehivavy dia notaperany tamin'ilay antsy teny an-tanany ny aindry ilay akanjo ny osin-draha no nanaitra ny olona izay nahita taty ivelany ary dia niantso polisy ireto farany nidiny fotony avy hatrany ireo polisy nanao fisafoana teny amin'ny manodidina ka nisambotra azy ny toy ny fanaramasona ataon'ny polisy nandritry ny aliny iny akatrateaka ihany koa ireo tovola misa telo nyray tsikombakomba tamin'ilay lehilahy natolotra fitsarana izy efatra amin'ny rahalahy ka ny telo dia laseny tsy afaha ny iray kosa dia nalefa ny an-tanimora noho izy mbola tsy ampitaona. Lehilahy iray Sira Matoroa mpanao asa varomaizina fitaovam-piadiana no sarona niaraka tamin'ny basy fitantanana misa roa tetsy amin'ny boulevard de l'Europe namontana ny val desambra lasa teo. Loharanom-baovao Maripototra no nafantarana fa misy ireo andian'olon-dratsy mpamatsy fitaovam-piadiana ho an'ireo jiola mpanafika eto Antananarivo sy ny manodidina. Rehefa nandray izany ny sampanampikaraka ny eloka bevavy eo anivo ny zandarimariam-pirenena Antananarivo dia nitsirika fotony teny namontana ka sarona tokoa izy ireo. Ankizy vavao telo taona monja no niara-ny fanolanana nitarika tamin'ny fahafatesana nataona zazalahy raika ambin'ny folo sy roa ambin'ny folo taona tao Tanambary Zoara Fianarantsoa. Ny sabotsy 5 desambra teo no namony ainy ilay zazavavy kely raha toka ny 14 novambra no nitrangany ny fanolanana voaterina ampidirina hôpitaly ilay zazavavy kely noho ny fahavoazany taovam-panana anjy saingy tsy tana ny ainy. Niakatra fampanoavana ny 18 novambra 2020 ireo roa lahy tompon'antoka tamin'izao fanolanana tambabe izao ary tazomina mponja vonjimaika ao amin'ny fonjany nankazondroan'ny Fianarantsoa izy ireo ankehitriny. Anisy tranga fifandonana intelo metona teo amin'ny andian-dahalo sy ny mpitandro filaminana izay nahitana zandary sy tafika atao amin'ny tanàna Ambalamanga Vokotany sy commune Ambanivohitra Akondromena distrika ny Miandry Vazo ny val desambra lasa teo. Vokany dahalo misa telo no lavo telo hafa naratra mafy saron'ireo omby alatra novonoina. Nanao ny fankasitrahany moa ireo vahoaka ao Akondromena satria vositra teo ambanin'ny geja sy ny ororony ireo dahalo izay nefa nampiororona nandritry ny taona maro.